Miarahaba antsika rehetra indray a, tonga eto amin'ity resadresaka ity androany a, manambahiny tsika androany a, Stéphane Andriamasy a. Miala tsiny aloha ohatra mibofobofoko zay fa raha mangatsiaka le andro dia manaonao an'izao akanjo ohatran'ny hafahafa zao a. Miarahaba anao, Stéphane. Ye, miarahaba anao Fanily a, miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana ato, faly tafahaona amintsika mianakavy. Ya, Stéphane moa zany namana ela efa miserasera eto a, avy any Mananjary izy a, tambahoaka moa zany, dia sady metisy betsileo a, mahafantatra fomba maro samihafa izy, dia te hahafantatra koa tsika, dia ho anontaniantsika izy a, dia raha misy zavatra reo hoe ohatran'ny hafahafa dia soraty eo ambany a, raha ohatra misy zavatra hoe hitanareo mahafinaritra dia soraty eo ambany a. Tonga dia fanontaniana voaloha, namana Stéphane, hoe inona moa zany zao no tena fomba mampiavaka ny Mananjary e, zany hoe ny foko Antambahoaka zany? Ye, raha ohatra ka ataontsika bango tokana zany a, Mananjary a, ny fomba rehetrarehetra miainga avy amin'ny Mananjary zany dia miainga avy amin'ny Raminia sy zavatra nataony nanomboka tamin'ny fialany tany Lameka mandrapatonga tao Mananjary a. Dia izay zany le fomba arahin'ny taranaka le zafy Raminia hatramin'izao, ohatra hoe ny sambatra, ohatra hoe ny famorana zazalahy, ohatra hoe fanazana ny fadifady rehetrarehetra na ambinagny io na ohatra hoe zazakambana, ohatra hoe e ohatrohatran'izay e, ny zavatra atao, ny activité ao agnatin'ny tragno be. Inona moa zany zao le sambatra e? Io sambatra io zany a dia fandravonana atao hoe bango tokana ny dian'i Raminia niala avy any Lameka mandra-pitodeny tao Madagasikara tamin'ny faritra Atsimo Atsinanana igny. Dia ankalazaina amin'ny sambatra zany ny fanaovana famorana zazalahy faobe isaky ny 7 taona izy io no ankalazaina. Arakaraka raha izaho ka hoe maimaimpoagna le zaza sambarina zany tsy hoe amin'igny isaky ny 7 taogna igny zay vao misy zaza tapahana fa misy a nangalarina, le atao hoe nangalarina, raha ohatra hoe teraka zay zazalahy zany de mbola afaka 7 taogna vao misy sambatra, de tsy diatrana amin'ny 7 taogna igny zany zay vao atao le fora zaza, fa mety hoe 1 taogna na 2 taogna zaza de efa tapahana, angalarina izy amizay. Tsy misy fety be zany io fa andragno ao fianakaviana ao fotsiny, fa amin'ny sambatra ary zay vao tena hoe any zany tena événement hoe fety be. De ya, sambatra isa moa le Raminia e, ohatran'ny mahaliana. Io Raminia io zany a de karazan'ny olona raika zany izy io avy any Lameka, taranaka andriana avy agny no nisy tsy fifankazahoana tao amin'ny fianakaviana sy ny mpiray tampo taminazy, de nandeha izy hoe andeha hitady ny anjarako aho. Zany hoe resaka azo ataontsika hoe eritreretina hoe supposition zany, miala tsiny am'le hoe resaka ady lova ve sa resaka ady tany ve, resaka ady fitsy, de hozy izy hoe andeha aho hitady ny anjarako. De zay nialany avy any Lameka, de tonga ta Mananjary izy a, tonga teo izy nametraka hoe manana ny anjarako aho, le anjara niragny, le anjara tadiaviny tany zany hitany teo, de hoe Mananjary, manana ny anjarako. Any zany izy zay vao hoe ok, nahazo ny anjarako. Ya, mahaliana mihitsy zany a. Mbola misy ve le fomba kambana any aminareo moa, ohatrany mbola misy an'izay hoe tsy raha vao teraka kambana de mila, taloha moa zany hoe vonoina le ray, sa hoe am'izao ohatrany hoe alefa any amin'ny fitezana, mbola misy ve zay fomba zay? Ye, izay ndraiky alongany zany de tena mbola misy. Misy agny fa le eritreretintsika hoe barbarie sy cruauté a, ohatrany efa tsy de misy, tsy misy koa zany le hoe zaza vonina na hoe atsipy tegna rano antsiragnana agny, fa efa misy manko ny karazana association maromaro Mananjary zany mandray any zaza kambany zay. De ankoatran'izay koa misy ny ray aman-dreny a miteza hoe ny zanakay de tsy arianay a no sy ataonao an'izay, fa bon, tsy mampagnino anay a miala am'le fombafomba tem-bahoaka sy le fomban-drazagna fa hipetraka miaraka am'le zanakay. De ao ambadikan'izay koa misy ny faritra tem-bahoaka magnaraka an'igny canal de Pangalana igny ianao a, Ampanitaona sy ny tariny a, agny ho agny izy zay efa miova zany le fomba hoe efa. Me malefaka, tsy malefaka le degré fomba fa mba efa mba magneky zany Efa izy misy hoe mitaiza zany any? Ye, efa misy Ah. mitaiza zany hoe le zaza kambana zany a, sady eken'ny ray aman-dreny a, no eken'ny tragno be. F'inona le trano be? Le tragno be zany karazana, ao zany no ipetrahan'ny mpanjaka, ao no miainga ny fadaminana rehetrarehetra ara-pomban-drazana, ary isaky ny tragno be zany dia azo zakaina hoe sambon'ny Raminia, le sambo nitondra an'i Raminia avy any Lameka ka tonga aty amintsika Simon Signanana. Zay ohatra trano be zay ohatra ny mahaliana, ianao nilaza teo hoe misy mpanjaka, mbola misy mpanjaka angaha any Mananjary? Hay ka rô, misy mpanjaka misatro mena Mananjary, zany hoe ny mpanjaka dia miainga avy amin'ny hoe mpanjaka mitana trano be dia misy ny lefitra mpanjaka na ny mpanjaka mitana lohatrano, zany hoe agnatin'ny ankohonana zay, dia misy ny zokiolona na ny andriamaventy dia zay vao misy ny alabiavy sy ny anakavy amin-dreny, ny analahy amin-dray, dia ny zamadinika. Io zany karazana organisation sociale zany izy io. Hoe misy hoe miangavy eto zany ny structure. Ny mpanjaka dia, fa ny mpanjaka dia manana ny hasinany sy ny fanjakany amin'ny maha mpanjaka anazy zay. Fa isika manko amin'izao raha mizaka hoe mpanjaka dia karaha hoe mpanjaka manana harena be, manana didy be hoe tsy maintsy magnano an'izao, tsy maintsy mandamina ny resaka ara-pomban-drazana sy ny fiarahamonina amin'ny tanàna sy ny maha ray aman-dreny anazy. Ya, mahafinaritra izany an, hoe mahafantatra hoe mbola misy an'izany lamina izany eo amin'ny fiarahamonina. Hanao faingo kely tsika dia miverina eo ihany tsika amin'ny resaka fomba tam-bahoaka mahafatapatatra ny Mananjary sy ny manodidina azy. Ya, rehefa avy nanao faingo kely tsika dia miverina indray an, dia miresaka an'ity namana Atambahoakain na Mananjary moa zany. Raha tsy fantatrao moa zany an, ny olona avy any Mananjary dia Atambahoaka ny foko fiantsoana an'zareo an. Tena mampiavaka azy izy miteny hoe mi an, fehizay an, inona koa moa? Aika. Aika, kade. Manao an'izay kade zay zany. Ka zay le izy kade. Aika aloha kade. Ya, dia zay no anisan'ny mampiavaka an'zareo. Ny dikany hoe mi moa zany hoe ihany an, fehizay ohatran'ny hoe foana. Ohatran'ny hoe toujours. Zany hoe tsy fehizay, fahizay. Fahizay hono. Dia mbola fohizina koa zay hoe fehizay. Ah, ary inona le kade? Le kade na karazana fagnamafisana ho an'ny raha nozakainao taloha teo igny hoe arakarakaran'izany moa karakaran'izany kade. Ka ino ary kiraha azoko atao amin'izany? Zany hoe raha nizaka ny kade igny zany ianao amin'ny farany, Ny amin'ny dia zaka, karazany hoe zany le mizaka, zany le dia miteny. karazany hoe tapitra eo hoe igny zany no fagnamafisanao an'ny argument-nao. Ah, zay zany le izy kade. Aika. Ndeha isika mbola hanontany fanontaniana aminazy momba ny Mananjary. Resaka fomba ihany, any aminareo ohatran'ny maro ny toerana tsy azo ihinanana kisoa, maro ny fomba mbola tsy azo atao. Ahoana ny momba an'izay? Ahoana izay resaka fadifady izay? Aha. Ny karazagna fady angambany a dia zaraintsika roa. Misy zany izy io fady araka ny tany, araka ny toerana andehananao. Ohatra hoe Ambonagny. Ambonagny zao a dia misy fadiny. Tsisy olona hoe dia mipetraka dia mandry dia mahandro Ambonagny fa toerana masina ho an'ny Aiza moa le Mananjary io zany. Ambonagny zao? Le Ambonagny zany a, le ery amin'ny embouchure akaikin'ny jardin de la mer ery. Ah, misy any amoron-drano zany. Any amoron-drano. Ah. Ny Ambonagny manko fihaognan'ny ranomamy sy ny ranomasina Ah, zany. ok. Igny zany dia toerana fady igny. Misy toerana fady a, le magnodidina ny tragno be, an-tokotany no tiako zakaina. Ohatra hoe Valamena Masindrano, fady. Ny toerana fady ohatra dia amin'igny fasana misy ilevenan'olona igny, misy karazana raha tsy azonao atao an. Ahoana moa zany no nahatonga an'ilay toerana fady e? Any hoe nolovaina tany amin'ireo taloha zany fa tsy nisy hoe napetraka ho lalàna? Ie, izy io zany le toerana fady a dia toerana fagnamboarana hasina, fagnamboarana zoro, fanandratana. Ny ambinagny raha ohatra hoe misy sambatra, tsy azo eritreretina zany hoe hisy ny sambatra Mananjary raha tsisy ny vinany. Tsy azo eritreretina hoe hisy famafazana tanàna raha tsisy ny tranobe, tsisy ny tokotanin'ny tranobe, tsisy ny vinany. Tsy azo eritreretina hoe misy Ambohitsara izay hoe atem-bahoaka koa raha tsy misy ny Vatomasina. Mifampiankina be zany azy ireo. Dia ankoatran'izay dia misy fady andro. Resaka andro ndray, ny alakamisy zao a. Avy amin'ny astronologie malagasy sy ny arabo tagny dia hoe na ny agnarany aza hoe ala ka misy, zany hoe miala ka misy. Ohatran'ny hoe lasa lavitra be sika, ohatran'ny hoe ny fandevenana zao ohatra dia tsy azo atao raha ohatra ka alakamisy. Amin'ny fomba finoana malagasy avy amin'iny faritra iny dia hoe lasa miala ka misy. Zany hoe mandevina anao zany dia ohatra mbola misy koa maraina dia ohatra hoe misy fandevenana mitohitohy zany, bon, aleo sy andevina ny any loatra fa maraina ndraiky. Dia misy amin'izay le fady ara-sakafo. Tsy azo hohanina ohatra hoe ny kisoa. Tsy azo hohanina ohatra hoe ny amalimbandana na hoe antona. Zany zao tsy karazana fady aby zany. Ia. Rehefa dinihana moa zany dia ireo fady ireo koa dia iraisana amin'ny toerana hafa ihany koa, ary misy koa ary ny finoana kristianina mandala an'ireo fady ireo, zany hoe misy ifandraisany ihany quelque part, fa tsy idirantsika lalina amin'izay resaka fady izay, fa mahafinaritra. Zany hoe raha fintinina zany, mbola maro ny toerana tsy azo itondrana kisoa any Mananjary, sa hoe? Aiky de tena mbola maro ka, maro ny vinagny manko zany de masina loatra ka ny vinagny zany de tsy azo tondrana kisoa. Rano moa zany zao le vinagny? Ie, le vinagny sy ny magnodidina sy ny torapasika na hoe plage zakaintsika igny, tsisy olona hitondra kisoa agnatin'ny tegna rano koa zany zany fa de hoe amin'ny plage amin'igny zany de tsy azo, na de hena aza hoe efa voatetitetika hoe vidiana avy ta bazary tagny zany ka andao mitety an'igny plage ny igny torapasika any Ambonagny igny ka andao misaka amin'ny vavavinagny lahateo ma. Izany raha zany anie Faniry a, fomban'olona eo zany zay, de atao fotsiny hoe zay ny raha misy, zay ny fomba tagny de araigny, fa anao afaka andragno agny ohatranahy zao, ohatra zao manokana misy fady karan'zany aho, fa rehefa andragnoko agny aho zany de agny koa zaho magnano ndregny metimety aminahy, raha ataontsika hoe vie privée ako zay, fa tsy andosiko misy hoe efa misy zavatra karan'zao reo tsy azo atao de mbola ataoko, lasa mi-contre an'le fiarahamonina amin'ny tanàna aho zay manko. Mbola mahafinaritra be zany hevitra zany, fa amin'ny faingo farany tsika de hiverina amin'ny resaka ataontsika hoe raha ho any Mananjary ianao de hiteny izy zao. Tsy tiako le mampimenomenon'olona io. Ah, miala tsiny fa tapaka kely le izy a. Andeha ho faranantsika ilay resaka amin'le hoe ahoana ny fomba andehanana any Mananjary. Ah, aiky. Ny lalana zany a, routière zany, arabe vita goudron. De misy ny national 25, route nationale 25 avy amin'ny raha avy Antananarivo anao managnaraka ny national 7 igny de Alakamisin'Ambohimaha no mivilika mandeha gauche. Zany hoe mandalo Ambositra zany de. Mandalo Ambositra anao de mandalo Ambohimahasoa. Ambohimahasoa. Fa tsy mandeha Fianarantsoa fa mivily à gauche Alakamisin'Ambohimaha. De tonga ary tonga ary Irondro manko zany zay vao tena hoe misaraka hoe Mananjary sy Manakara. Agny zany hoe Mandalo Ranomafana zany. Mandalo Ranomafana anao. Agny zany tena hoe miditra hoe national 25. Misy koa ny canal de Pangalana izay mampitohy Farafangana jusqu'à Tamatave moa izao, fa zany hoe tena hoe le navigable zany Tamatave jusqu'à Mananjary. Ny tena fataon'olona le manoro Mananjary, mandeha canot zany anao manaraka ny canal de Tsisy atahorana. Tsisy atahorana, oh, vao may tsara kokoa raha ohatra raha zaho zany hoe misy zavatra tiana atao hoe ahoana ny fandehanana Mananjary, tsara kokoa raha ohatra ka hoe mandeha anao Tananarivo Mahanoro, de Mahanoro mandeha canal de Pangalana midina Mananjary. Adiny firy eo le mandeha canal de Pangalana? 2 andro angamba na 1 andro sy tapany. De matory eny an-dalana Tsy maintsy matory an-dalana anao zany fa tsy vita. Afa-tsy hoe mandeha vedette rapide anao, mandeha zodiac anao, fa raha mandeha le bateau à moteur sy le katakataka anao zany tsy maintsy matory. Satria ela zany e. Eh, lavitra anie, lavidavitra e. Fa le paysage, Faniry, le paysage io tsy roa aman-tany, tena tsy roa aman-tany. En plus amin'izao fotoana itenenantsika zao, amin'ny fotoana izakantsika zao, efa mangady drague-ny Pangalana, efa masomelika agny izy araka ny zakain'i zokibe Pita. Pita sady magnano publicité ngahy mi Pita Masikirena Ambatolampy, efa agny efa mandeha tsara ka. De vao mahay ho tsara zany. En plus n'izay moa misy aéroport koa anie Mananjary e. Misy mazaka Mbola misy. avion ve mandeha? Am'izao alongany efa tsy lalako koa na mbola misy na tsisy, fa tamin'ny fotoana tamin'ny 2014 alohany izy nisy ny karakara, nisy, fa le aéroport mbola ao, fa hoe misy avion magnano ligne régionale sy nationale ve ao sa tsisy, zay ny tsy afaka valiko koa am'izao. Ah, azafady. Ah, eny ary, de misaotra nyresadresaka taminao Stéphane. Raha any Mananjary zany ianao, de hainao tsara ny zavatra tokony atao a, de amin'ny manaraka indray. Ah, misaotra betsaka ny Faniry, de kopatagnana any akama artiste Mananjary a, tovy sary manafo veloma.